Mpandray anjara faharoa, STK, Iraky ny Lanitra METM Isotry, 37 izy ireo no mandrafitra ity antokom-pihira ity. Vonona ny hanolotra ny tsara indrindra ho antsika izy ireo. Araka izany rentsika izany ary dia ilay hiran'ny Tanora Masin'Itaosy hoe Hafa ny taloha no noentin'ireto STKFEMTM ireto. Tehaka mafy be ho azy ireo tompokolahy sy tompokovavy. Tsy haiko nareo na nitovy aminay nientanentana fa zay nanao ohatr'izao koa tery aloha tery an! Dia ndao ho entin'ny mpitsara ny fanehoan-kevitra zany sa inona no ilazako azy e? Ndao henointsika ary ny fanehoan-kevitry ny mpitsara avy hatrany Zokindriana. Ee. Waouh. Tena nareo tena manao inona izany ataonareo izany? Inona izany? Hip hop izany? Pop amerikana? Oui. Tsara ilay izy an, tsara ilay idée anareo an, nentinareo tena hoe tany mbola tsy fihenonay izany izay fa ça va ilay izy an, dia mahafinaritra be na mijery anareo ary fa Raha ohatra ka mba mety tsara le le feo a, misy misy note ohatran'ny tsy tsy haiko ohatran'ny tsy mi-cadre tsara kely angamba kely fa mila alamina kely fa na zany ary zany bravo a, mety be le fahasahiana, zao koa moa ny fanaovana azy e, eto imason'ny tompony ny atao le izy a, fa ça va zay. Isaorantsika i Zokindriana tao anatin'izay ataontsika hoe fanehoan-kevitry ny mpitsara izay. Faly ve aloha nareo e? Ry zareo ny anontaniako hoe sao tsy faly. Eny ary e, dia ankasitrahantsika ry zareo STK Iraky ny Lanitra, METM Isotry. Ao ampovoambonin'ny Isotry ao no misy azy ireny. Azontsika tsiditsidihana eny izany izy rehefa mba nahafinaritra antsika ihany koa ny nataony tamin'ity androany ity.